Bafan reo tanora ao mora manga manangana tetika sary mafantatra ny lalan'ny asa dia nisiny fiofanana izay nomena azy ireo tanora hatrany amin'ny 200 isa no nisitraka izany tato bavaoany vola ravoavy sy tsy rakotoarson Nisitraka fampiofanana maimaipoana momba ny fandrafetana tetikasa sy alalana ny asa ho an'ny tanora any tao amin'ny distrika ny Moramanga. Fampiofanana izay nitontosaina ny 20 sy 20 jona lasa teo ary nomeniny teo anivon'ny ministera ny asa, ny fampananana asa sy ny asam-panjakana ary ny lalana sosialy. Notolorana taratasy fanamariam-pahavita-piofanana ireo tanora 400 menada taoriny ny fahavitan'ny fiofanana. Andray dia tina ny manamarika fa dia fitondram-panjakana manakaiky vahoaka sy mitsinjo ny tanora ny fitondram-panjakana malagasy ao anatiny indrindra ilay fanatanterahana n'ilay velerano fahenina izay miompana amin'ny asa mendrika sy ny fampananana asa ka izay roa andro izay dia natokana ho an'ny fanampianareo tanora antsika ireo mba atonga azy ho lasa fandrara sy sehatra amin'izany fandrarahana izany ny fampiofanana izay natao teo aminay a tanora marobe tatao anivon'ny distrika Moramanga satria koa moa tena nisedra zavatra sarotra ny tanora eny fa na dia vita aza ny fianarana izay natao a dia mbola maro aminay no tsy nanana asa isaorana be dia be ny fitondram-panjakana ambony a ny ministera indrindra ny andriamatoa solombavam-bahoakan'ny Madagasikara voafidy tato anatin'ny distrikan'ny Moramanga izay mitondra angadina nanana sy vinahitana izao fampiofanana izao inoana fa ho isy fiatraikany atao anatin'ny tanora marobe atao anatin'ny distrika Moramanga ny fampiofanana izay natao satria inoana sahady fa hisokatra amin'ny lafi-javatra maro samihafa ny tanora ary dia anana ny asa sahaza ho azy ny tsirairay aby Nambarany solombavam-bahoaka fa andian'ny voalohany tiana atao ity fa ezahana ny anoizana ny fanampiana ireo tanora ireo makasika indrindra ny resaka montage de projet sy ny droit de travail zava-dehibe zany satria ny antony a ireo tanora antsika ireo a dia somary mandalo fotoatsarotra amin'izao fotoana izao satria dia anisan'ny manerana an'izy ireo ny resaka fitadiavana asa misy ny nianatra manana diplôma fa sahirana amin'ny fitadiavana asa misy ny ataontsika hoe niala tenatenatena ny fianarana teny ny antony maro samihafa dia tsy misy atao dia ireny la lasa vesatry ny fiarahamonina rehefa av eo dia amin'izao fotoana izao zany a haintsika tsara fa ny distrika Moramanga dia tafiditra ao anatin'ilay atao hoe population jeune population active zany hoe ny tanora mipetsaka dia jerevana manokana zany ireo tanora reo a amin'izay fomba hafahany zareo zany a miatrika ny fiainany moa zany sy ireo tanora atao amin'ny kommune ambony vohitry Moramanga irery ihany no nisitraka ny fampiofanana natao fa maro ireo tanora avy any amin'ny kommune ambany vohitra mandrafitra ny distrikan'ny Moramanga tonga niatrika ny fiofanana